akory ny vatanao malia no efa niantsoanao ny sary sy ny hery. Manakoako loatra ny fiainanao satria fiaona ny mahery akaiky sy andakira. Alimbetso tononkalo sombitsoratra riankalo mandray vahiny io. Iarahanao amin'ny Omy Miajanirina eto amin'ny Radio Don Bosco. Miarabantsika rehetra indray tonga soa ato amin'ny fandaharana Alimbetso amin'izao alina izao ary tretrika dia tretrika ny tenako miaraka amintsika eto indray. Tahaka ny mahazatra rehefa alahady faefatra tahaka n'izao isika dia mandray vahiny ny fandaharana ka manoloana antsika eto poeta Andriambavilanitra iray mitondra ny solona anarana hoe Kialamirana. Miarabanao. Mirabanao ny Miajanirina dia faly mirabantsika rehetra mpanaraka ny fandaharana any an-tokantrano ihany koa. Vao maheno hoe Kialamirana dia hoe fananinina ary natao an'izay ny anarany andao entina amin'ny mpiaino amin'ny ambangovanga ny mahakasika anao eo amin'ny sehatry ny literatiora malagasy sy ny antony safidianao an'izay solona anaranao izay ihany koa. Ny antony safidanana n'ilay anarana angamba tsy dia hoe nisy antony ngeza be fa Mirana efa anarako dia ny Kiala amin'ny mahazatovavy kely anana no mikanikiny sehatra teo amin'ny literatiora malagasy dia nitazomiko tamin'izay hoe anarana tovavy kely izay Kialamirana. Inona ny tena tara-kevitra voizinao anatin'ny tonokalonao na hoe inona ihany koa ny lohahevitra mety manavanana anao rehefa manoratra tonokalo ianao? Tara-kevitra maromaro no voiziko ao anatin'izany ny fitiavan-tanindrazana, ny fitiavana amin'ny akapobeany, ny lafiny amin'ny fiarahamonina koa voiziko daholo. Raha hoentina miditra tranomboky lehibe iray Kialamirana dia mety boky toy ny ahoana na hoe mpanoratra iza no mety ho safidianao amin'ireo boky marobe ao anatin'izay tranomboky izay? Mpanoratra tena mahaliana be aloha i Samuel Ratany dia mino hoe raha amin'izay fotoana izay dia hitady ny boky Samuel Ratany. Misy akony amin'ny asa soratrao ve ny fankafizanao manokana ny Samuel Ratany? Tiako be fotsiny ny asa sorany fa raha hoe mpanoratra nisany nisy hoe akony taty amiko dia ny Irado ngambany satria ny boky no vakiako matetika. Mety misy andiny tononkalo ny rato izany mety hainy Kialamirana tsinjery. Efa tsindrin-doana ny mpiaino Kialamirana ihaino ny sanganasanao ka omena sehatra avy hatrany ary ianao iantsan'izay tonokalonao izay. Fomenamena kely nametraka fomenamena kely anaty rindrinao uporofo fanandalo. Raha sendra tafajery azagagy ianao fa androany mba natsiaro dia mba namangivangy ny rindrikelinao mijerijery sary, mba namakivaky ny soratsoratrao dia hitako androany fa mbola manimanitra ny mombamombantsika ny soratra miely misy hoe ty dia niaritra adalana sy ny ditra tantaratsika reny saingy zavatra efa vita. Androany koa tsikaritra fefasambatra ianao any efa manimanitra fitiavana vaovao ny soratra sary. Nandalo za androany tsy mbola nanadiny saingy tsy afaka nyresaka tazano anoany raha toa ianao tsy mino fefa misy fo menamena kely nataoko tsara petraka. Kialamirana. Kasikara ve taninay vahoaka sa anareo mpitondra sa tany raha manana? Refiza no miteny dia rahonana ny fonja, refiza no miteny dia manam-pahafana. Avy ao am-po ve kay le mireharefa gasy tratraina ankehitriny fa sika toa tsy hay hoe manandratra ny mahagasy sa makatahaka vahiny. Kasikara hoe mandroso miroso dia makaiza misotra lala marina sa mandeha lala pona
Mpitondra ve mafé, ny vahoaka ve voataiza, gasikara ve mivoatra sa mivoana. Ty tany ty leretsy taninay vahoaka sa anareo mpitondra sa tanitsika miaraka. Fa ty tany ty raresy tsy loza ho anay rery, tsy loza anareo monja, fa lozatsika miaraka. Kialamirana. Body arona mako tsy volaka fa milefitra raka mako ny marina tsy mba madiriavako fiditena varomady no fafiko verino tengena body arona mako tsy volaka fa milefitra raka mako ny marina tsy mba madiriavako fiditena varomady no fafiko mifakatiava mifakatiava mirasahina sambate umano tiavana yanizany kafataro mifakatiava mifakatiava mirasahina sambate umano tiavana yanizany kafataro mifitafitavan'olona fadio fiavanana malagasy no katsio aleoanan'olo tokana tsy miafa tozay alan'olo maro vaka mifitafitavan'olona fadio fiavanana malagasy no katsio aleoanan'olo tokana tsy miafa sayalan'olo maro vovaka mifakatiava mirasahina sambate umano tiavana yanizany kafataro mifakatiava mirasahina sambate umano tiavana yanizany kafataro Alimbetso. Nankahalanao mba hitiavako ny tenako, zay no azoko ambara rehefa namadika ny mpitony lelako. Ro volana zay teritra vao mandre ny anaranao eo amin'ny fiainako, no manodidina efa ferako hoe zay mombanao tsy aferako tsony, fa ny fotsika tsy mifamatotra. Raha ny alahelo sy ny atezerako tsy te herika ny tavanao mba resaka matotra, fa ny foko efa maratra sanatria tsy azerako. Koloko ny any arenako dia aleoko mankahalanao mba hitiavako ny tenako. Nanadino anao mba hatsiarovako ny fisiko, fa natsapa tena hoe tsy mila fitiavany hafa vao atsapa ny fifaliako. Ny tena kany dia afaka maneho fa tiako. Nandinika fitaratra anykeo dia nitsikitsiky kely, sondrina raha nijery za tafiteny rery hoe manja ihany akay na tsy ho malalanao azy, takizay tsy nity akory na nahalalanao azy. Betsaka loatra ny fitizana tosako tany, taferitreritra an'izany andraindray dia tafiteny hoe kay marary mba marina mafy raha merina an'izany, fa fay vo mafy ty tsy nitiavana. Manomboka androany tsy mila fity fa ilain'ny fitiavana, teniko zany.
ary voadiko zao ankahalanao mba hitiavako ny tenako hitady ny asambarako a dia anary anao tanteraka Kalamirana. Vehivavy Mandela no indreo mamentsena manangona sakafo fa aretina mandoza ny mamelo ny firenena dinjao miakoako ny feom-panambola anao vary kitapo dia menaka rolitatra na ataovy dimy sody tsy ampy mpanana mandripaka fa zahay miafiafy te hihetsika fa tsy afaka mikisaka te anangona tahiry fa tsy afaka manoatra ahavita inona zay 5,000 aposy tsy vary kitapo niaka fa ataovy rokapoka na ataovy 3 fa sody kely loatra ka tsy ampy hatramin'ny alina ny ambombola ranomarina mbola andeha amidy loka dia etsiko ny zanako mba lasa saina kely raha lanin'izy ireo ny entaneny atsena dia inona tsono no fiditsika eto orineny sasika tsy sakafo tsy kely aho tsy nateny fa ny foko to voasafony afo be mandoro miahy sombonaiko fa tsy ataoko tsapa ny piza misavorovory sy ny tebitebitsaiko mitaintaina mafy aho fa mody mba mahery nareo aza miahy afa raha pitso asiny eny dia etsena ohatry ireny dia hitondrana mamy sa mofo mena kely izany sombonaiko izany mampitony zaza fa ny saiko manontany hoe lamban'iza indray no sasana raha pitso ivitanako an'izany mitaintaina mafy ny amiko tontolo ahita vola ihany asa ody atanapolo dia raha tsy vimbina ny tanako anahoana indray ny zanako Kalamirana. Sexy, my tia.
maitso. Ho any dadanay miandro kely fotsiny fimpisan'ny masoandro dia iny dada lasa, tsy hoe irenireny na koa andany andro fa lasa dada miasa, tsy taraina tana miepaka na andro be mamay, tsy sasatra miezaka mba hatafitanay atonga anay tsy ho very. Eny zay izy eny miasa saina kely fa mody tsy miteny, fa dada ho a mahery, dada toy ny rano kapaina tsy hita fery, dada olo miavaka tsy manana sahala, hotrotronay ambavaka ny dadanay malala. Kalamirana. Mpamoizana ilay tena tiako indrindra karary ny ranarary, na ny volan'iny ambony ary nandatsy hanazava ny aliko mangina, ny asambarana na ny melamosina ny androko tontolo, ny tomany lasa hirako, ny fiaina lasa sento, fa lasa iza ny tiako teto sa lasa nananaraka ilay tena tiako indrindra. Ilay tena tiako indrindra ny safidy ny alanilako, tiako saingy namitaka ny foko nanantena, nanosika enjera, nenjera fa voatatin'ilay tena tia indrindra, naveriny teto amiko ny asambarako saika very, fa fifaliana ho azo no mahita amintsika, ny ranomasoko latsaka mahatonga azy arary, rary ny arano fihiny, aza tomany zany sombonaiko zany ho izy, fa fijaliana ho azo no mahita amarary, ny teny izay ambara no mahatonga ay ahery, enao tsy ho very zany ho izy raha mbola eto neny, enao tsy ho irery zany, fa teo ampamoizana ilay tena tiako indrindra no indro fa voatatin'ilay tena tia indrindra neny. Kalamirana.
Salim-Betso. Tena nango-po tamin'ny resak'olo tiana fa ny olona raha tiana tsy fikirana be loatra. Ny tiana raha matsapa hoe tiana tafahoatra dia lasa mampifila. Tsy dia mahay mampitera hasarotam-piaro fa ny tiana masaroto ny vao maika koa mamitaka. Ny tiana raha matsapa hoe atao tsara aro dia lasa te hisitaka. Tsy dia nana-talenta tamin'ny fitorim-pitiavana firen'olo tiany ireny. Tsy azo atao matsapa hoe tena tafahoatra. Ny tiana mampifila rehefa tiavina be loatra. Kalamirana. Tsy andriko ny maraina itananao na ny alina zatolany aniny fanimbonana miraikitra toandola endrikao mitsikitsiky malefaka mampite anoroka tsy aiko ny angina dia tsy mafy ny anaranao be ny velom-panontanina ianao foana no mbavako ao tsy kolotry anao tsy majeroron-kafintsony ao lasanao avoko ny fitiavako anao tao ny fiainako manontolo tirety sanatry fa tena ty vomana avoko zay rehetra tao na fietsika na fiteny andesendatranao indraindray aza to miteniteny foana ny tsisy aza foronina rehefianao nanolona tsy foko mitepy ny ato dia anao tokony nambabo lasanao tsy misy tabela ianao foana fa tsy hainy fefena tsy kolotry anao tsy majeroron-kafintsony ao lasanao avoko ny fitiavako voiko anao tao ny fiainako manontolo tirety sanatry fa tena ty
ohatr'izay kialamirana rehefa mitondra ny vetsovetsom-pony ao anatin'ny tononkalo eniko teo amin'ny fiantsanao to kialamirana somary maka fomba fiantsana silama ianao raha eo anelanelana eo zany eo anelanelany tononkalo sy ny silama mety hoe mankafy an'izay taranja ray izay koa ve kialamirana sa mety hoe mba fifandrifiny zavatra fotsiny ihany eny tena makafy silama dia anisan'ny taizan'ny sofina koa ny fianona silama dia nisy fetraika mibe tany anatin'ny fanoratana ilay izy dia tany anatin'ny fiantsana ihany koa. Mandrosome alina ny fotoana kialamirana inona no mety hoe afatrafatra marananao an'izao fandarantsika izao ary ny afatra angamba mety efa amin'ny tsika rehetra mpakafy literatiora malagasy akafizo ny literatiora malagasy satria io ny atsika tsy manana koatra ny itsika dia azadintsika tanora koa fa tsy isika ny hoavin'ny literatiora malagasy fa isika no andry ny literatiora malagasy izany hoe miankina amintsika tanteraka ny fiainan'ny literatiora dia manentana antsika rehetra hatrany hanome lanja ny literatiora malagasy. Eny ary mankasitraka indrindra tamin'izay afatrafatra izay mifarana eto ny fandarantsika ankasitrahana be deaibe no mpiaino niaraka taminay teto hatramin'ny farany ankasitrahana ny vahiny teto amin'ny Alimbetso Tafandrimandry tompoko. raha mbola tsy arakory ny vatanao malia no efa niantsoanao ny sary sy ny hery manakoako loatra ny fiainanao satria fiaona ny mahery akaiky sy andakira Alimbetso tononkalo sombitsoratra riankalo mandray vahiny io iarahanao amin'ny ono miajanirina eto amin'ny radio Don Bosco. RDB mahafinaritra